Ola maro amin'ny ireo tanora malagasy no manisy ny anon'ny fianarana any ampitan-dranomasina amin'izao fotoana izao na dia efa mihamaro azy ireo sekoly hiambaratonga ambony misokatra manerana ny nosy nambaran'izy ireo ihany anefa fa ny eo amin'ny hoentimanana amin'izany no hitan'izy ireo fa olana na sakana ka amin'ny ankapobeny dia miantehatra amin'ireny fiantonana borsa avy amin'ny oniversite avy any ivelanyireny izy ireo ao anefa ny milaza fa ano hiasa any ampitan-dranomasina aorian'ny fianarana raha tanteraka izany saingy ao kosa ireo izay nanambara fa iveriny eto tanindrazana mpiatra izay traikefa ananany samy manana ny toerana tiany andehanana kosa ny tsirairay amin'izany ho arantsika ry ity fanadiadiana ity ny eritreretiko atao hatramin'ny farany dia ny fanindriana moa tsy isy ohatrany hoe mano ihany an-dafiny tena izy inona izay ny mahatonga anao mieritreritra an'izay hoe ano hianatra any an-dafy izay misy antony manokana hoe misy antony manokana ilay izy satria tena marina izany tsy hafenina fa nylanja ny fampianarana any an-dafy ambony kokoa valeurany rehefa miverineto noho ny avy eto ihany mijanona dia mety ho maro koa ny perspektiva mety isy any a bedabe mety possibilité misokatra amin'ny serasera dia tsy maintsy miaraka amin'izay zavatra atao toeranaiza ny eritreretinao hoe andehanana hitadiavana amin'izay lala amin'izay tena tsara indrindra aloha ny tiako kanada frantsa koa eo fa samy mety mihina fa sarotsarotra kokoa ny makany frantsa makany kanada zany resaka visa sy ny rehetrarehetra dia izay no antony eritreretako azy fa zay misy tsy manino amin'ny ankapobeny anefa manomboka betsaka ihany koa ny oniversité privé taontsika raha fahitanao ve zany mbola manana lanja kokoa le any ivelana zah indrindra zah miteny eto zao a mpianatry ny manao gestion any amin'ny école privé dia ohatr'izay ihany koa fandriko na ny droana ny privé ny privé ny ahy fakaiko vita dia mieritreritra ihany koa ny anoy any ivelany dia ohatr'izay ihany koa le izy hoe tsara kokoa le manoy ihany nononeto araka ny teneniko teo mbola veriko ihany hoe tsy mitovy la tahampandrosoana ny hetsi ny any dia bedabe kokoa zavatra misokatra ho anao a any nohony hoe mijanona eto dia raha mahita ohatra ny krizy eto amintsika jeune diplômé betsaka firy amin'ireo nefa ny mahita poste asa dia na edina amin'ny concurrence ny rehetrarehetra dia ilaina nyfakanesana any ndao resantsika andireo ohatrany hoe tonga any amin'izay tanjona irinao izay ianao hoe tonga mianatra ny ivelany nisany mba mieritreritra ihany ve ianao nefa ny hoe niasa nysa hoe ny iveriny eto an-tanindrazana ny fanindriko ny ananganao entreprise hoana manokana eto madagasikara ny tiako zay trois inona mahatonga an'izay hoe trois zay zay ny tiako fa inona ny eritreretinao atao rehefa vita ny fianaranao manao tsara ety akatso no ahitana anao nefa amin'izao fotoana izao anisany tafiditra manao toa ety akatso ve ianao amin'izao fotoana izao efa maromaro ny oniversité mitsangana eto Antananarivo a eny manerana ny Madagasikara mety mbola tafiditra anatin'ny eritreritrao ihany koa ve rehefa vita ny fianaranao ety akatso ny ano hianatra ny ampitan-dranomasina arakaraka ny possibilité fa anisany mba fanirinao zatoko inona mahatonga an'izany tiako le izy sady mba mahitahita mba afaka hoe mahitahita zavatra mba lasa lavidavitra fa manahoana ny fahitanao andreo karazana oniversité misy eto amintsika ireo le ti akatso ny tena manino tena mety kokoa satria nefa ny ratsy tafiditra de manina re tosahirana satria le eo amin'le vola eo amin'le zavatra hidirana any amin'ny prive kokoa sa ary ndao a reritreretsika andra hoe tonga amin'izay tanjona irinao izay ianao hoe tonga mianatra ny ampitan-dranomasina mety azo eritreretina hoe mbola iveriny eto tanindrasana ianao na no hiasa na no fianarana na ohatra izany zay izany voaka avy any akatso dia tsy possible amiko hoe avy eo akatso aho dia andeha oniversité andeha institut hafa na hoe oniversité hafa fa akatso izany hitako hoe faratapony raha mbola eto Madagasikara dia nahazo maîtrise teo aho a dia ao amin'ny droit
option 3 des affaires, de te se spécialiser, de te aider à savoir travailler, au coup le vieux a fait une autre dimension, faut faire non mais t'as tant faut, si tu veux niveau, Amalona ny fahitana fikarakarana ny atotataratasy samy hafa amin'ny hoe fitadiavana fianarana ny velany ity. Fikarakarana raha tamin'ny konapex ohatra ny tsotra ihany satria dossier ireny fournisavanao dia anjaran'ny commission no mijery an'ilay izy hoe aiza ny ametrahana an'ity olo ity na aiza. Fa raha any amin'ny hafa hoe satria misy akoatra ny konapex ohatra hoe mikarakarana amin'ny campus France ianao na ohatran'izany. Petsapetsaka zavatra atao ihany, tsy maintsy miditra cyber foana ianao, tsy maintsy connecté foana ianao a, nefa tsy ny olona rehetrarehetra no afaka se permettre hoe hisurfa elabe. Tsy ny olona rehetrarehetra tsy miteny hoe tena blocage be ilay izy fa hitako hoe zay ny somary difficulté any ankizy amin'izao satria Miteny zao zareo hoe tsy reviny any amin'ny sidy zao dia aninareo no mijery ny formation izay ho ataonareo dia misy ara mieritreritra ny antra ny an-dafy izy fa nany surfa ny anao le recherche ara tsy hainy. Toerana aiza ny tena mahaliana anao raha hoe hianatra ny ivelany izany? Raha ny tena fianarako dia any amin'ny pays européen tena mety aminy na ohatra koa pays européen na plutôt France. Fa amatroany ilay izy mba tsy hoe tena any amin'ny pays oriental zany fa any amin'ny pays occidentaux ny tena tiako. Hoe ny hitako hoe tsara zany ilay tomontsika fa ilay resaka eo amin'ny leso fa ilay eo amin'ilay resaka pratika hoe tsy ampiny materiel sy ny ohatran'izany surtout ny anay hoe resaka teknika zany politeknika dia hoe mba hanampy an'izay ilay resaka pratika zay no mahatonga anao hoe jeriborsa extérieur. Efa nahita ve ianao? So mihitsy fa vao mametraka dossier dia tsy fantatra aloha izay valiny fa napetraka izy. Manao hoana nefa ny fahitanao n'ilay fikarakarana an'ilay taratasy samihafa ilaina amin'ilay hoe fitadiavana amin'izay bolo izay? Bon raha ny ato amiko napekisa manokana aloha eo ihany izany satria mba efa enumereny ilay dossier. Efa atao anatinao mihitsy ve izany hoe hianatra ny an-dafy izany sa hoe sao hoe no fo mieritreritra an'izany hoe hitady bolo izay andeha hianatra ny ivelany izany? Ah, izy aloha hoe vita le ihany atao amintsika zany hoe vita zany ilay fianarana teto dia hoe so dia raha misy possibilité manko inona moa maharatsy anazy fa tsy dia hoe efa nieritreretana hatramin'izay fa hoe vita ny teto aloha dia toizana any raha mety. Dia toerana aiza ny tena irinao hoe hanoizana an'izay fianaran'izay? Pays en développement. Ka moa io zao misy ofra hoe Chine dia Chine zany nandefasako satria hoe Chine koa mba misy développement mba tsara ihany zay. Ary rehefa vita ny fianaranao raha toka tafiditra somatsara any ianao mikasa ny nijanona iasany hoe sa hoe hiverina eto Madagasikara? Za aloha mieritreritra hoe raha misy possibilité ny any dia aloha miasa any satria ny eto amintsika koa moa raha amin'izao eta actuel zao mbola zavatra le atao arabe na le resaka asana ny anina dia tsy hoe raha misy possibilité any dia any moa rehefa tsisy moa dia miverina ihany.